Zany hoe zany hoe raha fahazahoako azy a, ty lalana ty zany taloha efa talohan'ity rindrina ty zany vao tonga vetivety. 2018 io no natsangan'le ary aminay. Ty vao omaly ty, herinandro. Manakana, tena nanakana ny lalan'olona 2018 no natsangana. 2018. De rehefa avy eo de lalana fefy kely zany no namefena ity, fa tamin'ny herinandro no natsangana ohatran'izao. Nefa raha tokony ho izy zany, nareo efa nanome 1 mètre et demi, 1 mètre. 1 mètre. Ia. En 92. 92, donc Ça fait à peu près 30 ans zany iny lalana. Ty lalana de ty. Tena hoe chemin public, satria zao nandehanany voiture ndrainao milaza fa mahatadidy an'le lalana. De ny tomobile mandeha. Toerana nanaovanay vovo moko nreto, na atsy na atsy na ambony ato na aria misy, de mahafantatra an'ity lalana ty tsara zao. De zany nagaga anahy hoe bon, ty zany zava-misy eto a, de mampanantena zany zao fa tsy maintsy arahantsika akaiky, satria anisan'ny olana misy amitsika eto Mahajanga eto amizao a, de ny olana ara-tany eo, ny fandravana tanin'olona eo koa moa, ny olona koa misy tsy mahay koa hoe ahoana ny procédure atao amin'ny resaka fananan-tany eo koa. Ny olona koa na de mahay ianao nefa tsy manana moyen koa, de iairan'izay problème, iharan'izay problème zay jiaby. Ka ifanampitsika ny procédure zay efa misy am-pelatananareo zany a, de arakarakin'izay zany a no anampinanareo. Tsy maintsy mahita vahaolana atsika mahakasika an'ity, satria za mahita hoe tsy rariny loatra raha ohatra hoe lalana efa nandritra ny 30 ans de androanitsika zany a manakana azy, na fieritreretana fotsiny hoe efa nanome nareo. Zava-dehibe zany, tokony voaja zay ary tokony azo ifanarahana ihany koa. Fa za koa moa zany tsy maintsy anadiady amin'ny fokontany am'izay inona ny anton'izay a. Raha nisy ny fanomezanareo, de dikan'izay tokony hipetraka le namenareo, fa tsy hoe lasa tampina tanteraka le izy a, lasa miteraka problème. Hitako ny fahasahiranan'le zaza andeha hianatra, hoe lasa mandeha miary lavitra be reo na very koa zany andeha aty zany, de tsy maintsy ohatran'izay zany zavatra misy a. Ka zay no anaovantsika azy a. Antsika zany a tsy manao zavatra isaorako anareo a, tsy nanao korontana mihitsy nareo a, fa ampahendrena tanteraka noho ny adivanareo an'izay zonareo zay, zony mpiray-tanindrazana, fiarahamonina zany. Lalana zany tokony azo ifampiresahana izany a, fa io a tsy maintsy ataontsika zay mba hisiany marimaritra iraisana mahakasika an'izay. Ka mahazo matokotsika ary hoentintsika am-bavaka ihany koa mba hisiany fifampiresahana zany mahakasika an'izay, fa tsika manao zay azontsika atao a, indrindra fanatsarana ny fiarahamonina misy antsika. Ka sorako anareo a, reny ara-panahy a, niezaka zany a, nitondra an'izay a fanazavana zay, ary nitondra ihany koa vahaolana ihany koa zay a narosonareo an'ireto a mpiara-belona amintsika reto. Fa problème izy ty a, de vahaolana zany a no jerentsika manaraka an'izay. Eto da tena mijaly abako zananay. Zaza 7 vonakisy daty ao. Satria agny lala amy sesiny agny eto magnaraka arabe maizy. Gn'afara toa tandikaloha da mampatory zaza 7 vonakisy da raha. Io ndao ke tena mampalahelo anay ray aman-dreny. Zaza 7 nidaboky tao. Hafa ny folatagna, hafa ny folatomboka. Raha midoky avao ty da aninay fano fafiranonanjany avao. Da rano manaraiky zay mijaly, tena mijaly. Rano mangatsiaka amin'ny maraindray. Misaotra, mankasitraka nareo. Ah, tsy misy isaoranareo a. Tena zava-dehibe ho anay. Zaho miezaka manakaiky antsika jiaby ampitampitaonareo a, fa hiady amin'ny tsy rariny tsika. Maro zany teny aminareo matoa zao miresaka tany zany, ambarako anareo zany, be dia be ny olona very tany amizao tsy ara-drary, ary ny asan'ny mahasolo vavam-bahoaka ihany koa tsy atao a ho izahozahoana na koa anaovana tsindry ny mpiara-belona, fa hanampy. Za izany dia anisan'ny manaiky hoe fa solombavambahoaka hitondra tenin'ny vahoaka. Ny vahoaka no lolohavina tampon'ny loha, fa tsy ny vahoaka no ilolohan'ny mpitondra, satria izy tia asa anatin'ny 5 taona ny olona anankiray hiasa hitondra ny hetahetam-bahoaka. Hetahetany ianareo zao. Raha zahay no tsy manao a, dikan'izay tsy kombakomba amin'ny zavatra tsy mety. Ka izahantsika rehetrarehetra zany zay hifanome tanana antsika, tsy eto ihany a, fa na eto amin'ny fokontanintsika, rehefa misy an'izay a, dia tsy maintsy hitadiavantsika vahaolana, indrindra mahakasika ny resaka lalana zany. Problème tia tena loatra antsika gasy. Tena tia tena, io tany io anie io ihany ilevenantsika e. Manome iray, hein? Tsy azo be amin'io. Tsy azo, iray metatra, iray metatra sasany amentsika anaovana lalana ve dia. Ho problème zay a, tsy tokony ho problème zay a, fa zay le olana tia tena tsika fa tokony mba hijery ny tombotsoa iombonana. Zay angambany a, fa tsy hanao resaka lava tsika fa aleo jerentsika akaiky mahakasika an'izay raha zay. Mankasitraka. Eka. Hatraminay dia nosimbatindreo mihitsy. Satria nanao intelo izy nametraka borne. Indray tery akaikin'ny vavahadin'ny masera tery a, dia nasoriny. Indray teto akaikin'ny vavahadinay dia nasorina. Indray izany borne anay lasa any aminy izao. Tsy fantatra hoe mbola ao ve le borne sa tsy ao. Le maha iray metatra hoe mampiseho hoe ity ny iray metatra miala dia any aminy. Dia iny no entiny namaritra hoe manomboka eo ny taniny. Dia ny tanin'olona rehetra rehetra mifanandrify amin'iny narodana. Efa teletelenay depody vaky simba mihitsy satria efa ninday gendarme reo maramila karaha hoe mpandratra zany zay e, telo camion teo nangalany nandrabandreo entana zavatra anay tao trano sy mbatindreo akoho sy mbatindreo de volana desambra zay de atokotany zay matory orana latsaka mandry atokotany eo tsisy trano lena. Zaza madinika reto zafikeliko eto jiaby lena de eo alika za namanay matory eo de alika mihazakazaka miady boka de mandraiky de ambony lohanay nefa samby olombelona foana. Ya, zay antsika jiaby zay. Eka, misaotra e. Misaotra antsika.